Finaritra daholo tsika rehetra mpanaraka ny fandaharana fanorenam-pinoana eto amin'ny MCTV. Manasa antsika hanaraka an'izao vidéo izao izay inoana fa tena hampatanjaka ny finoanao ary hahatonga anao hiorina tsara amin'izany fiarahana amin'Andriamanitra izany. Dia tsika hivavaka dia hametraka an'izao fotoana izao eo am-pelatanan'ny Tompo ary. Jesosy ô, ho any amin'iza moa izay? Ianao manana tenin'ny fiainana mandrakizay. Ary izany teninao izany aoka hanakery aminay, aoka hampahery anay, aoka hampitraka anay, ary aoka hanazava ny lalanay amin'izao fiarahana aminao izao, satria tsisy te ho diso lalana izahay. Ary eo anatrehan'ny zavatra rehetra atrehanay, Tompo, dia aoka ny teninao no vahaolana ho amin'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, amin'ny maha fanorenam-pinoana azy dia tiana ny mamerimberina mandrakariva fa ny finoana, ny fiainam-pinoantsika dia mila tezaina, mila kolokoloana raha te haharitra hatramin'ny farany isika. Be dia be ny mihitsana an-dalana, be dia be ny mihamangatsiaka, be dia be ny efa tsy ao amin'Andriamanitra intsony kanefa dia nanao lokaloka teny am-piandohana. Androany ianao raha mety ho anisan'izany olona izany ka sendra mandre an'izao vidéo izao na efa ao anatin'ny fiainam-pinoana ka te hanamafy an'izany dia tonga soa ianao fa Jesosy no mandroso ao anatinao amin'ity fandaharana ity. Andeha tsika handray tenin'Andriamanitra Hebreo toko faha-11 dia raisika iny andininy faha-23 dia hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: Finoana no nanafenan'ny ray aman-drenin'i Mosesy azy 3 volana, raha vao teraka izy, satria hitany fa zaza tsara izy ary tsy natahorany didin'ny mpanjaka. Finoana no nandavan'i Mosesy tsy atao hoe zanaky ny zanaka vavin'i Farao rehefa lehibe izy. Nifidy mantsy izy hiara-hitondra fahoriana amin'ny olon'Andriamanitra, toy izay hanana fifaliana vetivety amin'ny fahotana. Nanao ny fanaratsiana an'i Kristy izy ho harena be lavitra noho ny zava-tsoan'i Egypta, satria nijery ny famalian-tsoa izy. Ry havana, azonao averimberina ity vidéo ity ary afaka mijery Baiboly ianao manamafy ny zavatra ambara eto. Fa ny zavatra nitranga teto dia miresaka finoana anankiray izay tena manova tantaram-piainana. Rehefa nihetsika tamin'ny finoana ny ray aman-drenin'i Mosesy, alaivo sary an-tsaina hoe 3 volana izy, nafenina izy satria nivoaka ny didy hoe hovonoina avokoa ny zazalahy ao amin'ny tany Egypta. Fa fantatry ny ray aman-dreniny hoe zaza tsara ity. Raha tsy nafenin'ny ray aman-dreniny izany Mosesy dia tratran'ilay didy ary dia maty. Fitenintsika azy hoe maty tsy lera. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, misy fotoantsika dia mila manaiky an'izany koa. Manaiky ny hafenin'Andriamanitra aloha. Manaiky ny ampirimin'Andriamanitra aloha. Manaiky ny asitrik'Andriamanitra aloha. Satria Andriamanitra dia mahita fahatsarana ao anatintsika. Mahita an'ilay saison fa mbola tsy tonga ny fotoana. Manaiky an'izay fandaminan'Andriamanitra izay. Fa tamin'ny fotoana kosa nihalehibe Mosesy, ny zavatra tena tsara ao anatin'ity dia hoy izy hoe nolaviny amin'izay hoy izy ny toerana, ny identité hoe za dia zanaka zanaka vavin'i Farao. Zany zanaka zanaka vavin'i Farao zany tena hoe miaina amina fiainana tsy hita pesipesenina izany, fiainana lapa tsisy mahory azo antoka no ho avy. Ry havana, nolaviny anefa izany. Hitanao fa rehefa mihalehibe dia mahita hoe misy zavatra tsara lavitra tokony handraisako ny hoaviko, handraisan-tanako ny hoaviko. Ianao raiso an-tanana ny hoavinao. Mety misy zavatra mirindra be dia be manodidina anao, kanefa rehefa hitanao fa hanalavitra anao amin'Andriamanitra, rehefa hitanao fa tsy mety amin'ny fanahinao dia raiso ny fanapahan-kevitra. Ry havana, ny zavatra nitranga teto an. Dia izao no laviny izany. Ny zavatra hitany anefa dia izao, misy fifaliana hoy izy io toerana io, fa saingy izao vetivety fotsiny amin'ny fahotana. Hitanao, ny fiainantsika aty ambonin'ny tany ange ry havana, azony, azontsika ifaliana, azontsika atao daholo ange ny zavatra rehetra e. Azonao hohanina anie izay tianao hohanina, azonao vidiana ange izay tianao vidiana e. Afaka manao voyage ianao, tsisy maharatsy an'izany, fa ny aza adino, fifaliana vetivety ny eto an-tany. Fa banjino le mandrakizay. Zany mandrakizay zany à l'infini, tsy manam-petra zany, tsy 1000 taona zany, tsy 3000 taona zany, tsy manam-petra zany no manin'Andriamanitra ho atsika. Ry havana, no laviny Mosesy zany, satria hitany loatra le lova tsara lavitra efa miandry azy. Ry havana, anafatra anao androany amin'ny anaran'i Jesosy, raha tsy misy zavatra lavinao ety ambonin'ny tany zay mampiraikitra ny fonao, tsy ho azonao io lova tsara lavitra io. Mila manapa-kevitra isika. Mety olona io, mety misy olona tena tianao fa tsy maintsy lavinao raha io no mampanalavitra anao amin'Andriamanitra. Mety ho fitadiavana io, mety karazan-javatra maro io, fa mila lavina izany. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, izany ange ny finoantsika e. Ny finoana ety am-pamaranana dia hoy ny voasoratra, ny finoana dia fanehoana ny zavatra tsy hita. Mety tsy hitantsika ny fiainana mandrakizay androany, fa mino isika fa misy omanin'Andriamanitra ho antsika. Aoreno amin'izany ny finoanao. Jesosy tsy mandainga, Jesosy tsy mamitaka. Jesosy rehefa miteny fa za ho avy mba hanana ny fiainana sady be dia be, le be dia be tsy le eto an-tany ihany fa le fiainana mandrakizay. Mino fa voarainao izany hafatra izany ary hanamarina ny lalanao ianao, hanatsoaka ny fonao sy ny masonao amin'izay rehetra mety mahavariana sy mamotsitra an'izany fiainana mandrakizay izany. Pasteur Andranto Mahenina no niaraka tamintsika tao anatin'ny fizarana ao anatin'izao fanorenam-pinoana izao, izay dia avy amin'ny fiangonana Fanahy sy Fiainana. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Finaritra tompoko.